Ny andanja nisehatry ny famokarana akanjo teto Madagasikara tato anatin'ny telo taona farany. Isan'ny antony izany ny fihenan'ny entana raisin'ireo firenena mandray izany avy eto Madagasikara. Ho an'ireo orinasa madinika sy salatsalany kosa, manasarotra ny fiariana noho ny firoboroboan'ireo friperie sy ireo entana vita sinoa izay mora vidy sy mitobaka raha ny fanazavana. Araka izany dia mikasika an'ireo orinasa mpanao akanjo indray no entina aminao ato anatin'ny fandaharana ho amin'ny androany. Tonga soa eto amin'ny fandaharana alalindro izay vokarin'ny sampana fampalalamba avao ny Cool TV. Asaina mpanajana isika rehetra ny tokantrano anaraka izany hatramin'ny farany. Maro amin'ireo tokantrano malagasy no mivelona amin'ny famokarana akanjo raha ny eto Madagasikara. Amin'ny ankapobeny, asa tena izay mifototra amin'ny fanjairan'ireo karazana akanjo toy ny t-shirt, ny polo sy ny lamaodim-behivavy samihafa. Isany amin'izany irakotoary misa Jean Emy izay efa 30 taona mahery izao no nanaovana ny asa confection. Manodidina ny 20 eo ireo mpiasa mifandimby ao amin'ny atelier isan'andro ary manenjika zaitra hatrany amin'ny arivo isa amin'ny t-shirt farafahakeliny ny isan-kerinandro. Raha teo amin'ny sehatry ny zaitra aloha efa ela dia ela mihitsy nanaovana zaitra izany satria mbola kely tsaroko tsara, mamanay no mitarika anay nanjaitra dia mitady tamin'izany mbola tsisy masinina ohatra fa masinina ho tanana. Dia mamanay manjaira dia izay no manodina an'le masinina izany. Dia fivoarana aloha hita hoe misy fivoarana e, satria raha tamin'ny talosony amin'izao tsy mitovy. Dia ny karazana zaitra ataonay manao rehefa zaitra rehetrarehetra amin'ny akapobeny dia ataonay daholy manao izay confection, manao sur mesure. Ny heny tompoko izay mihitsy ny tena ataonay ka misy olona mikomandy aminay, mandefa komandy fotsiny ary ny olona tonga aty. Na avy any amin'ny faritra mandefa komandy dia efa izay no manao anazy hatramin'ny farany, vidy lamba manao anazy hatramin'ny farany. Miasa 24 ora amin'ny 24 ora ity orinasa iray ity, mifandimby ireo mpanjaitra amin'ny fanenjehana ny asa na ny atoandro na amin'ny alina. Karazana masinina indostriela toy ireo ampiasaina amin'ireny orinasa lehibe ireny ihany koa no ampiasaina izay efa voafeny ireo mpanjaitra. Ny masinina izao misy karazany maromaro ihany. Ny piqueuse izao ohatra ndry anaky efatra fetsa, ireo izany manao ny ohatra hoe sur piqueure na ohatra izany, dia ny surge 4 fil 5 fil ireny manao ny assemblagen'ilay manambatra an'ilay akanjo izany. Dia rehefa vitsy izay a dia tia manao ourlety anona ty coloreteuse, io manao ny ourlety. Dia rehefa vitsy izay a ka manao ohatra hoe misy jogging zao nataona ohatra izany dia misy tato amin'ity anaovana elastika, amin'ilay elastika natepana pataloha ohatra natepana any manao survety. Dia raha ohatra hoe polo indray natao a dia arak'izay ihany dia miditra boutonnière izy rehefa vita nekizy fini zany, rehefa vita fini zany ny asa dia miditra ato amin'ity boutonnière ity atao lava bokotra. Rehefa vita ato a dia makato amin'ity pose bouton ity a mametaka bokotra, mitaka amin'ilay bokotra atao izany. Rehefa vitsy izay a dia misitra atao amin'ny ato izany manao ny ohatrany hoe final. Zava-dehibe ny mikarakara ireo masinina ampiasaina ireo, ny karazana piesa ilaina izay lafo vidy ankehitriny. Manodidina ny iray hetsy ariary hatramin'ny efatra hetsy sy roa tapitrisa ariary amin'izao ny vidiny masinina indostriela iray izay fototry ny asa fivelomana. Ny fikojakojana indray a dia misy periodika izany arakaraky ny isan-kerinandro zao dia manao vérification wheel ny fanjaitra, ny lame na surge ohatra, mijery izany ianao hoe inona mampitenirana masinina ho vaovao foana satria ireo fitaovanandreo ny atoky ny famokarana. Dia tsy maintsy izay foana dia isaky ny 3 mois zany a, isaky ny 3 mois tsy maintsy manao rehanina generalna mihitsy, nettoyage generalna mihitsy, manao an'izay foana. Ohatra zao ny fividaranay piesa, misy ny lafo, misy ny arakaraky ny fisolotra vidim-piainana, misy milafo ohatra izany. Dia izany indrindra no antony hoe ikarakarana an'ilay masinina izany mba tsy hividarana piesa foana, mba hitenira foana izy izany amin'ny lubrification zao, izay no tena important indray amin'ny masinina.
Hita ho miatetra ny sehatry ny fanaovana confection eto Madagasikara hatramin'ny fananomboan'ny taona 1520, fotoana izay hanampiroborobo ny entana vita sinoa ny faninana tamin'ny zaitra malagasy. Manoloana io, saika ireo olona avy any amin'ny faritra sisa no ho manjifa ireo zaitra avy amin'ny atelier salatsara ny eto amintsika. Nahitana fiakarany vidin'ireo ankora fototra ilaina taoriany ny fiavalana aretina COVID-19 raha ny fanazavana hatrany. Raha kalelamba misy karazany. Fa nanomboka fahitako anazy a. Talohan'ny teorian'ny confinement iny tena hita mihitsy ny fiakaran'ny vidin' entana. Mia tena avo roa heny mihitsy, tafakatra avo roa heny mihitsy. Nefa izay tsy afaka pakatra ny vidin'ny entana hoe tena mifanahaka amin'le masokarenanay. Ie, raha ny mpanjifanay efa maro amin'ny ankapobeny aloha eto Madagasikara, mandefa amin'ny faritra rehetrarehetra izay. De misy fotoana izay manana client ivelany koa de misy fotoana commande le client de alefa ny entana. Sarotra ny fananany satria raha resaka zaitra zao tena betsaka amin'ny olona mpanjaitra, fa ianao miezaka hoe atokisan'ny olona ohatrany eo amin'le asa tao. Ankoatra izay, tonga hatrany amin'ny fandefasana entana any ivelany ny fanjairana Akanjo ho an'ireo orinasa madinika sisy salasalany ireo. Ireo nosy fiaravavy eto amin'ny ranomasimbe indiana no tena mandray ireo confection vitan'izy ireo. Manomboka amin'ny 5,000 ariary ny iray amin'ireo t-shirt vita an'ireo orinasa kely ireo. Tanora mpandrara iray hafa ihany koa no nanaovana fanajajiana izay misehatra amin'ny fanaovana confection io. Azo atao tsara ny mivelona amin'ity sehatra ity hiarany nambarany. Nanomboka tamin'ny 20 taona ny arifenitra no fananangana ny orinasa manokana. Maleo tena tanteraka ny orinasa ankehitriny ary manakarama olona amin'ny 1500 isa eo ny tenany. Efa azo lazaina hoe nanaovana confection efa ela ihany. Satria nanomboana anazy moa zany efa ataoko efa 30 taona mahery satria dadako sy mamako no nanokatra an'ilay izy voalohany. Dia zahako avy eo no nanokatra ny anahy ohatrany hoe anahako manokana mitondra ny anarany hoe feni textile. Nanokatra ny anahy manokana ako satria iny ny zavatra efa teo am-pelatana dia iny no trandrahana hoe ezahana ny ampivelatra azy. Teo amin'ny resaka fandrarana angamba ny anahako ny tena marina ohatrany hoe nanao autodidacte. Mampianatena teo amin'ny resaka fandrarana. Izay angamba. Nataonay angamba no manao ny rehetra izay tenue de travail rehetra ireny fa ny lambodina vehivavy no tsy ho ataonay angamba. Maro amin'ireo mpanjaitra no efa ela ny asana tamin'ireny orinasa lehibe. Nisafidy ny asa tsy amin'ireo orinasa salatsara an'ireo izy ireo ankehitriny. Antony izany sy ny fomba fiasa tsisy mifanaraka amin'ny maha-olona raha ny fanazavana azo. Ny asa ity aloha izao no tena tiako, na eo amin'ny fampitondrana na eo amin'inona izany dia zava-misy tany izany le tsindritsindry sefosefo le misy misolelaka dia le manambanimbany izany ohatrany aty aloha milamina zany tonga dia ritma be mihitsy. Eto izany mitady kalite fotsiny fa tsy mitovy izany. Eo an'le resaka fampitondrana izany tena tsy vitako tany. Eo an'le fanajana le zoma olona mihitsy izany tena tsy miasa. Ohatra izao le miasa amin'ny sinoa izao le misy le fanambaniny ireny izany tena zaka tany. Manomboka ny volana jona hatramin'ny volana desambra, izany hoe ny etapan'ny faharoa ny taona no fotoana mampandeha ny zaitra anatiny. Tafiditra ao anatin'ny fotoana io avokoa ny fety ilavana Akanjo mitovy ho an'ny malagasy toy ny famadihana ny fetin'ny 25 jona. Isan'ireo mifaninana amin'ny confection ireo lamba friperi izay mitobaka betsaka eto amintsika raha ny fanazavana. Ny eo amin'ny resaka confection moa amin'izao raha malala ny importation lasa betsaka kokoa noho ny hoe no mivoaka. Dia eo ny olana sy ny eo amin'ny resaka friperi zany raha malala hoe betsaka loatra mitobaka loatra izany no tonga eto Madagasikara. Dia iny ny olana eo amin'ny tsy ny confection rehetra ihany fa ny eo amin'ny asa tanana malagasy rehetra mihitsy no misedrakelan'izay olana izay. Manomboka taotsy angamba hoe fahazo lazaina hoe
nanomboka ny roborobo ngamba izy ataontsika nanomboka teo amin'ny 2020 teo raha mandingitsika raha mivoaka eny an-dalana dia mivoaka entsika mahita daholo hoe lasa lalana izay alera rehetra feno an'izay daholy moa lasa namivarotra balina ary amin'izao tena hita hoe miroborobo bebe kokoa. Manomboka amin'ny telonjato ariary hatramin'ny efatra lahy ariary ny lamba friperia iray izay mahasarika olona maro noho ny fahefa-mividy ambany ho an'ny ankamaroan'ny tokantrano malagasy. Raha toa ka 5000 ariary ny mora indrindra amin'ny t-shirt iray vitan'ireo orinasa. Manodidina ny 5000 ariary kosa ny fahafahana hamanjifa ny t-shirt friperia. Raha ny fanazavana avy amin'ireo mpamarotra friperia ankehitriny, sehatra tsy misy antahorana ary azahoana tombony mandavataona ity tsena ity. Ny tsenana fripe aloha izao mbola mety hatreto ny eto amintsika. Fa tamin'ity izao ny ririnina somary fohy dia tsy dia nandeha toy ny tamin'ny herintaona. Tena mandeha izao dia vanim-potoana ririnina dia vanim-potoana krismasy noely izany. Izay izao ny tena mandeha ny tsena. Samy manana ny vidiny ny fripe manomboka eo amin'ny 250,000 ariary izy izao ka hatramin'ny 1,000,000 d'ariary. Hatrany amin'ireo lamba friperia, saika ireo teratany sinofo ny ankamaroan'ireo mpandraharaha eto amintsika manafatra izany avy any ivelany ary mivarotra eto. Ny vanim-potoanan'ny ririnina no andafosana ireo lamban-jaza hatrany amin'ny 4 balina isan'andro raha ny fanazavana hatrany. Misy première dia misy deuxième. Efa misy io izany raha misehatra amin'ny fripe dia fantatra foana hoe ty deuxième dia ty première satria misy référence izy io dia arakarak'la référence ohatra hoe A izy ny première choix dia rehefa misy B izy dia deuxième choix izay. Ny tombony amin'ilay izy ohatra ny asa rehetra ihany io mety aloha tena hoe mety izy hatreto fa ny voka-dratsiny indray dia eo amin'ilay resaka ianao tsy inona mbola maka any amin'ny sinoa amin'izay maka any amin'ny sinoa izay ianao dia misy fotoana ratsy ny ao anatiny misy fotoana tena tsara ianao izany tsy mahalala ny ao anatiny io e fa misy fotoana ilay ohatra hoe ratsy dia ianao ohatra hoe mandefa any amin'ny faritra ohatra dia avy eo ilay any amin'ny faritra mety mitaraina aminao hoe ratsy ilay entana nefa ilay izy aloha samy tsy mahalala na ilay izay ilay naka na ilay izy mividy satria ilay izy tsy janona anao an'ilay izy fa ilay sinoa dia tena hoe tsy fantatra izany dia matetika ohatra hoe iny indraindray ny mampalahelo kely satria lazain'ilay olona fa hoe mamitaka ianao amin'iny nefa ilay izy tsy avatỳ aminay. Na eo aza izany afaka hamifaninana amin'ireo karazana entana rehetra na friperia aza na koa ireo vita sinoa ireo orinasa salantsalany manao akanjo eto amintsika. Ny ankamaroan'ireo orinasa manao confection ireo izay efa mivoatra amin'ireo fitaovana ampiasaina. Ity izany izao commandin'olona mpitao impression numérique manao impression rehetrarehetra izay sérigraphisiny impression numérique dia ity izay impression numérique dia ataontsika ity ity moa izany ity izany amin'ity sary ity izy somary qualité any izany tsara kokoa ity sady mahavoaka sary betsaka izy amin'ity impression numérique ity prix aloha izy ity somary par rapport amin'ilay sérigraphie ity somary lafolafo kokoa somary manatombo izany ny prix satria ny qualité moa izany tsy mitofy ity tsara kokoa izy sady matavavoaka sary tsara kokoa izy na sary on'olona izao ary na atao hoe dia mety foana. Ny presque ny clientko rehetrarehetra mihitsy client eto amin'ny ville sy ny any amin'ny faritany. Misafidy an'ity izany izy eo amin'ny zalazaiko izay hoe ny qualité an'ity sary ity izany hafa kokoa nohon'ilay sérigraphie. Iny izy somary afaka anaovana sary betsaka ihany koa ny sérigraphie iny fa somary mandany fotoana satria mbola maina mandalo étape kely be da be izay vao vita fa ty izy toa dia juste pasohana fotsiny dia vita. Mety foana ninninona sary atao amin'ity dia mety foana somary andrasana kely mangatsika izy izay vao.
Jamikasika ireo orinasa amin'ny ankapobeny kosa indray manodidina ny iraika faingora isanjato eo ny anjaran'ireo orinasa ampanao akanjo raha oharina amin'ny ankabeazan'ireo orinasa eto Madagasikara. Miandanja izany hatramin'ny nisian'ny valanaretina COVID-19 izay nampikatona ny sisitanitra manerana izao tontolo izao raha ny antotanisa avy amin'ny instat farany. Valeurany antotanisa izany de tamin'ny 2000 ny ambany indrindra izany raha ohatra isika ka mahita dia anisan'ny ambany izany akoatra ny tamin'ny 2018 dia ny isika nandalo ny COVID-19 dia ny 2020 izany no tena ambany izany hoe 6131 izany ny atotanisa ireo ny nombre d'entreprise individuelle créé tamin'ny 2020 fa amin'ny niakatra moa izany izay ny 2021 de 2020 par rapport amin'ny 2022 koa izany ambonimbony izany 8300 izany ny entreprise individuelle izay créé tamin'ny 2022 de satria moa izany ny après la crise izany de efa mba miakatra aloha izany le entreprise créé de ny tiana hotenena koa izany ao anatin'izay de hoe raha le hoe isany tena micontribue izany de ny emploi libéral izany resaka indrindrandrindra moa izany ny commerce sy ny transport izany ireo izany ny tena miforme ny presque 50% izany hoe 47% ny entreprise créé izany eto Madagasikara dia manabibetsaka ny fampanananasa ireo orinasa salatsarana izay manao confection ireo. Ny ankamaroan'ireo mpiantsehatra izay sy mivarotra etsy amin'ny fiantsenan'Andravoahangy isaky ny Alarobia. Atreto tsy mbola misy ny antotanisa mivaingana mikasika ny isan'ireo orinasa madinika na salasalany misehatra amin'ny fanamboarana akanjo izany. Le hoe toekarena stable manko aloha dia iny izany tena mandeha etapy iny izany. Ny etapy voalohantsika aloha izany amin'ny fotoana hitenenana izao dia na ohatra ary le dia nisy ny entreprise fotsiny aloha même izany io entreprise de survie dia tokony hipetraka foana aloha ny création na petite et moyenne entreprise. Avy eo ny suivi amin'izay no mametraka ny orientation an'iny izany rehefa avy eo hoe isa daholo le entreprise tokony misy suivi izany satria izay koa ngeny anisan'ny olana izany eto amintsika volatile be izany ilay entreprise eto Madagasikara izany ka miena raha ohatra ka nantsangana izany tamin'ity taona ity 100% dia mety efa ho 80% sisany amin'ny heritaona dia mihenan-dalana ohatra ny fianantitra izany ilay izy dia eo amin'ilay izay izany ny olana izany eo amin'ilay entreprise maty sy entreprise nouvellement créé. Raha ny mahakasika ny tsena iraisam-pirenena eo amin'ny sehatry ny akanjo izay miantoka ny fampiakarana ny arikarena ny ireo orinasa mpanao akanjo ireo eto Madagasikara manampy amin'ny fahamarinany ariary ireo lamba sy akanjo izay aondrana ireo. Raha ho an'ireo orinasa lehibe mpanao lamba, ny any Eropa no voalohany mandray ireo entana avy eto Madagasikara. Manaraka izany ny ao Amerika amin'ny alalan'ny Agoa ary ny atsy Afrika atsimo izay sarotra ny fifaninanana amin'ny tsena afrikana raha ny fanazavana azo. Atreto zara raha mahazo komandy ireo orinasa ireo raha ny fanazavan'ny GEFP na ny Groupement des Entreprises Franche Isia Partenaire. Antony izany ny zava-misy any Europa amin'izao fotoana. Dia tamin'ny voalohan-dohan'ny taona 2023 ity ataoko hoe tanatin'ny efatra bolana voalohany ataoko hoe nihodina teo amin'ny eo anelanelan'ny 60 ka hatramin'ny 57 isanjato teo fotsiny ny orinasa rehetrarehetra. Manomboka miaron-doha kely izao fanazana azy izany mbola tsy tratra natao ny hafainganam-pandeha nisy tamin'ny andro ataoko hoe normal. Dia amin'izao fotoana ohatra ny saison 2023 2024 misy orinasa maromaro no ny tety Eropa, ny tety Amerika mba nitato hoe carnet de commande vaovao dia tsy dia nisy firy no azo izany hoe somary sarotsarotra izany ny fandrarana mandra-patapitry ny taona ho an'ny orinasa. Misy sasany tsy manana olana fa misy maromaro manana olana indrindrindrindra fa zany atao hoe carnet de commande.
Miankina amin'ny tolotra sy ny tinatsy ity sehatra izay tsy maritoerana manerana izao tontolo izao. Tsy mitovy amin'ny teo aloha ny sehatry ny orinasa mpanao akanjo amin'izao fotoana hatrany fanazavana hatrany. Hita ho tafarina ireo orinasa atao riny ny taona 2020 saingy izao fa mandalo fahasahiranana ara-bola izao indray. Mamodidina ny 800 mahery eo ireo entreprise franche eto Madagasikara ny 350 amin'izany sy ny orinasa mpanao lamba sy akanjo. Tokana ihany sy ny zone franche eto Madagasikara raha ny fanazavana hatrany. Ya, era malala fa ny taoko hoe ny orinasa vakapa tsy manao lamba ihany fa maromaro misy koa anatina agro-industrie, misy manao call center, misy manao traitement de données, safat externalisé, misy secteur maromaro. Eo amin'ny 2500 ny taoko hoe ny entreprise franche opérationnelle fa manana zone franche tokana ihany Madagasikara dia zone industrie zone franche industrielle Filatex Akatombahoaka io ireny zone franche physique misy eto Madagasikara fa nakoatran'izay atao hoe entreprise franche toko la mbola maromaro na tanatohatra rana vao tonga any amin'izany hoe mifanakalo amin'ny tsenan'ny zet de lekaf na zone de libre échange continental africaine Madagasikara mpanazanana tsy izany a tsena azo jerena koa tsenan'ny afrikana tiary ny lamba afaka nifaninana amin'izay nazanona tsany koa tia Chine koa fa mieritreritrintsika sy ny firenena hafa ny any Londres koa raha satria Londres raha tsika malala fa efa tsy ao anatin'ny vondrona eropeana tsony sy ny Australia etsetraetsetra misy azotrandrana ihany tsena hafa. Miena hatrany sy ny tany sy fanondranana akanjo avy eto Madagasikara nanomboka ny taona 1950 sy 2000 izany antontanisa mikasika ny fanondranana akanjo eto Madagasikara ny 1950 faingo 1100 izany tamin'ny taona 1850 sy 2000 raha tokana hatratra 1950 faingo 1100 izany tamin'ny taona 1750 sy 2000 izany antontanisa izay navoaka ny doana mikasika ny fanondranana akanjo eto Madagasikara tamin'ny taona ity. Mahery ny 4000 taona ireo akanjo izay nahondra ny Madagasikara tamin'ny volana Jolay 2020 sy 2000 iny. Narahantsika nandritra iny fanadihadininy ny mikasika ny sehatra famokarana akanjo. Mbola ambanin'ny fanjifana ireo akanjo vita eto an-toerana ho an'ny Malagasy, mirona betsaka any amin'ny friperiny ankamaroan'ny olona. Aiza ho aiza araka izany ny ho avy ny sehatry ny famokarana ity eto Madagasikara? Ireo orinasa lehibe izay tsy mitsahatra miaina ny entana ahondrana any Eropa sy Amerika. Izay ny anio, isaorana isika rehetra ny tokantrano ho nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Azadino mbola afaka rahainao ao amin'ny tranokalan'ny tv.cool.mg ny famerenana ny fandaharana na ihany koa ao amin'ny page Facebook ny vavao ny Cool TV. Isaorana isika nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko.